Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy tonga soa ato anatin'ny fandaharana météo indray ianao amin'ity alina ity. Dia malefaka na antonony ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary tsy marin-toerana izany amin'ny faritra sasany. Ho amin'ny rahampitso ary dia hiitatra hahazo orana ihany koa ny amin'iny faritra Sava sy ny faritanin'i Toamasina iray manontolo iny. Hanorana tandrifindrahona ny faritra Vatovavy Fitovinany. Hanerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza omaly dia hiverina indray ny orana any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara ary hita taratra izany ho amin'ny rahampitso tolakandro fa dia Hisy ny orana malefaka hatrany amin'iny faritra Sava sy ny faritanin'i Toamasina iny. Hanorana tandrifindrahona kosa indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny faritr'i Melaky sy Bongolava ary hanorana tandrifindrahona araha-kotroka be izao ny any Diana sy Sofia ary ny any amin'iny faritra Boeny iny. Andrahona kosa ny andro ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa mety ho arahana herika izany indraindray ny amin'ny toerana sasany. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro eny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy loatra ny azo ambara mahakasika ny maripana fa dia ho amin'ny rahampitso maraina dia 7 hatramin'ny 11 degré celsius indray ny aty amin'ny faritry ny afovoantany no voatombatombana ny any amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 21 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana voatombatombana ny any amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny dia manodidina ny 20 misy 31 degré celsius ny any amin'ny faritany Mahajanga no ambony indrindra 33 degré ny aty amin'ny afovoantany kosa dia eo anelanelan'ny 20 na 22 degré ny any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny. 27 ny aty amin'ny ilany atsinanana ary 30 degré celsius ny any amin'ny ilany atsimo andrefana. Dia hamaranantsika azy ary ny vinany toetry ny andro amin'ireo nosy na firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg, hanorana tandrifindrahona Paris sy Maurice. Hifandimby eo avokoa ny rahona sy masoandro any Nairobi, La Réunion, Comores sy ny any amin'ny faritr'i Seychelles, hanorana tandrifindrahona rakotroka ny faritr'i Bangkok. Dia hatreto indray no mamarana ny météo antsika ho amin'ity alina ity, dia manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma tompoko.